Hitondra fanovana amin'ny fomba fiarovana ny vato amin'ny fifidianana be ny tanàna sy ny mpanolotra ny tanàna izao ny antoko tia mahony filoha teo aloha Marc Ravalomanana androany. Tsy maintsy ho fantatra avokoa izy ny tetikadiny ny mpifanandrina amin'ny fangalaram-bato. Tsy maintsy anara-maso akaiky dia akaiky isika ametraka ny rafitra rehetra mba ahafahan'ireo milaza hoe niova koa reto zay paikadin'ireo ho arakitsika daholo. Zay lizy. Angataka amin'ny seniny amin'ny tokony hanaovana ny fitsirihana na audit ny lisam-pifidianana ny antoko tia mialohany hanokafana ny lisitra io amin'ireo olona mangataka ordonnance ho ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana. Izy ho izy ny fiara-miasa amin'ny olona manam-pahaizana mba hanoro amin'izay zavatra rehetra tokony ho atao. Efa misy olona manam-pahaizana malala tsara ny pitsopitsony fikirakirana ny fifidianana na eo amin'ireny fampifangalana n'ireny le ordonnance reny iresaka amin'ny seny izay ataovy aloha le audit ny lisam-pifidianana. Tsy maintsy ataontsika ny audit reny mbo fantatra tsara reto lizy miainga amin'izay hoe vita ny audit tia ny zavatra misy lasa izay tsika miresaka amin'ireo le hoe ordonnance reo. Ametraka olona amin'ny rafitra ny seny izay tokony ananany kandida solon-tena ihany koa ny antoko tia ho ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana. Mangataka ihany koa tsika amin'ny seny hoe izay anana solon-tena ato aminareo araka ny lalàna. Faharoa izay tena ametraka olona koa ato amin'ny SRMV ary fahatelo izay manana olona izay tena anao superviseur amin'ny fifidianana. Tsy maintsy apetrakatsika daholo izay rafitra izay. Maninona ny teny an'izany aminareo satria dia efa izao dia efa miomana tsara reo ihany zany rehefa tsika risy amin'ny mijerytsika fa isako ny fokotany roa amby sivifolo amby zato eto dianana an'izay tsika ho hitandreo tsara fa hoe aife reto tena manana faizany tena manana faizantsika zay lera zay ka mahalala azy any zao miaraka aminareo dia mampalala azy dia mahay zay satria naka olona manam-pahaizana. Tsy amela ireriny zana ny data fa tsy maintsy hiaro azy ho ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana. Mila manana fahavononana sy fahasahiana hoy izy ny mpanohana ny kandidat Tojo Ravalomanana. Tsy afaka hiady amindreo tsika raha tsy manana fahavononana sy fahasahiana, manana détermination. Tsy afaka hifamaly amindreo tsika raha tsy manana tsara le lalàna amin'ny fe. Marina fa ozy sasany hoe ka eto inona atao dia tsy maintsy anao ny ataon'ireo aza matavatra nareo amin'ity ndray mandeha ity hiaro anareo amin'izay dada. Tsy maintsy miaro ny zanany dada aza matavatra nareo amin'ity. Efa nampahafantatra ny fanakaviam-be iraisam-pirenena an'ireny fanakanana azy tsy afaka nirosaka ho kandidat ireny ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana raha nambarany. Saingy tsy maintsy atao mangina ho izy ny asa mba tsy ho voaroaka hiala eto Madagasikara ihany koa ireo mahasiovoany vondrana iraisam-pirenena isatsokajin'ireo. Fantatra izao tontolo izao ny zavatra nitranga teto reny sao dia nieritreritra reny hoe voabedy le asa amin'ireo Union africaine dia nilamina teo tonga tany Gaborone izahay naniraka olona, tonga tany Addis Abeba, tonga tany New York, tany Washington, tany Bruxelles, tany Paris. Voaparitaka ay daholo zany fa miasa mangina sao dia lasa an'ireny tamboasadioran'ireo taty. Tonga tao amin'ny Magro Beoririka nanome toromarika ny Pikatroka Tim sy ireo kandidat mpanolotsaina munisipaly eto Antananarivo renivohitra moa androany ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana. Ny volavolain'ny antoko nandritry ny taona maro tanora Pikatroka anivon'ny antoko tiako Madagasikara zany zay avy amina distrika maro zay avy amin'ny faritra samihafa nanonona Vakinakaratra, Analamanga, misy Itasy, misy Bongolavo hitantsika ireo zany ary misy namana avy any amin'ny faritra. Ny raharaham-pifidianana fantatsika zany fa fifidianana communal be ny tanàna sy mpanolotsaina. Na zany naty zany aza nefa ny zavatra misy dia goavambe mihitsy satria dia raha ny ainana zany dia efa ao anatin'le tena hoe ambiance tanteraka hiatrehana an'izany. Izany ny antony mahatonga anay zany satria anisan'ny namondrona mandrakarivo zay ny firaisan-kina zany hoe tanora tiako Madagasikara izany zay manaja ny fandaminana avy amin'ny rafitra sy ny mazava ho azy ny bureau politique tarehin'ny filoha nasional zany. Ka izahay ireo rehefa nivolavolainy ny taona maro tao anatin'ny toko mazava ho azy nahazo ny fanendreny avy amin'ny bureau politique ary indrindrandrindra nahazo ny tsodrano ny filoha Marc Ravalomanana dia misehatra amin'ny fifidianana ny commune misy anay.
natoky anay tsara zany antoko ary manantena zavatra goavana be avy aminay kandida reo zay tena tanora mivolavolainy antoko zany. Ary izany indrindra no mamotive anay kokoa zany amin'ny hoe izahay aza zay azo lazaina fa tena resy lahatra tamin'ny foto-kevitra sy ny fitantanana ny antoko maitra fa ny ao an-trano dia heverinay fa goavambe zany ny fanohanana ny kandida ny antokotiky Madagasikara ao Antananarivo renivohitra dia Andriamatoa Tojo Ravalomanana zany, zay fantatray tsara fa ara-pitantanana dia efa niomana tamin'izany ary efa nandray fa niromepita ny traikefa avy amin'ny filo Marc Ravalomanana ihany koa zany. Dia ny votoatiny zao fiainan'izao zany dia fanamafisana zay avy aminay kandida ny antokotiky Madagasikara avy amin'ny jeune team zany zay marobe fa solotena ihany io zahay zay hitantsika reo zany ny fanohananay zany ny kandida Tojo Ravalomanana. Tsy hoe raha Antananarivo renivohitra fotsiny ihany ny any Antananarivo renivohitra dia lasa izahay misehatra any amin'ny commune misy anay fa tena raha ikambanana ty, raha iombonana ty ary enjeu be mihitsy zany Antananarivo renivohitra zany sy ny commune samihafa zay irotsahanay dia anamafisanay zany manao firaisan-kina atao hita maso zay manohana ny Tojo Ravalomanana izay tanora mitovy aminay ny volavolainy antoko ary mandray ny fanilo miampita miainga avy any Front National ny antoko Andriamatoa Marc Ravalomanana. Faharoa dia hitondra ny ezaka rehetrarehetra avy aminay tsirairay avy sy ny olona mifandray aminay sy ireo mbola azo lazaina fa fikambanana zay mifandray aminay amin'ireo circonscription misy anay ka ao Antananarivo renivohitra mba hifametanana amin'ny Tojo Ravalomanana satria nitanjona zany dia hoe tsy niahazona fotsiny ihany ny Antananarivo renivohitra sy ireo renivohim-baritany samihafa fa tena ny hoe nianaovana fanarenana an'izany Antananarivo renivohitra zany ary efa manangasanga zany zay fanantenana tsirom-panantenana ho an'ny vahoaka n'Antananarivo renivohitra izay dia entinay tsy ho vitanay nikobokobonina samyrero zany na dia efa misy ary mandehandeha tsirairay ihany zay amin'ny naterain zay hoe mifanohana zay fa hambaranay zany ho fantatry ny vahoaka malagasy amin'ny alalantsika mpanao gazety ny amin'ny hoe na dia mirotsaka any amin'ny commune misy anay zay zahay dia matsiaro mandrakariva fa goavambe ny fifanohanana dia mitondra ny anjara biriky fanohanana amin'ny Tojo Ravalomanana izahay ireo zany. Inona no ataonay zany? Ny ataonay zany aorianan'izao Madagascar, Caçaí.
fanyain aku itizao ba unamano marariana fanituki defita ka siwe achacha sana chi matu